mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. falomerahabatsika rehavako malala tratra ity ratsinainy fa 7-12 ny volana aprily ity ny mofinaina voalahatra ho antsika anio a dia ny filazantsaramasina araka ny jaona toko 2-7-10 ka hatramin'ny 5-7 jaona toko 2-7-10 ka hatramin'ny 5-7 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary efa akaiky ny pasiky ny jiosy ka niakatra tany Jerosalemy Jesosy ary hitany teo kianjan'ny tempoly ny varotra omby sy ondry sy voromailala ary mpanakalo vola izay nipetraka teo. Dia nanao kotopi kofehy izy ka nandroaka azy rehetra hiala teo kianjan'ny tempoly, na ny ondry na ny omby, ary nararany ny volan'ny mpanakalo vola sady nazerany latabatra. Teo izy tamin'ny nivarotra ny voromailala ento mivoaka ireto zavatra ireto aza atao trano fivarotana ny tranony raiko. Ary ny mpiananiana tsy ary fa voasoratra hoe ny firehetako ny amin'ny tranonao no aharitraina. Fa namaly ny Jiosy ka nanao taminy hoe inona ny famantarana asehonao aminay no manao zao zavatra zao ianao. Jesosy namaly ka nanao taminy hoe raha vao ity tempoly ity ary amin'ny atelona dia atsangako indray izy. Fa hoy ny Jiosy, 900 taona zay no efa nanaovana ity tempoly ity ka ianao ve ahatsangana azy amin'ny atelona? Fa ny tenany no tempoly no lazainy. Ary koa rehefa nitsangana tamin'ny maty izy dia tsaroan'ny mpianany fa efa nilazany izy ary dia niny ny soratra masina sy ny teny izay nolazain'i Jesosy izy. Ry iray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao fahamarinana. Amen. Isan'ny mampamitra-panontaniana afaka malala ny famantaran'ny olona ny sitrapon'Andriamanitra. Ahoana no ahafantarana ny sitrapon'Andriamanitra? Ahoana no ahafantarana hoe zao no fanapa-kevitra tokony atao na izao no fanapa-kevitra tsy tokony atao? Amin'ity tantara ity dia tsy mora akory ny mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra, satria amin'ny andavanandro ny Jiosy dia ao amin'ny tempoly dia fanao mihitsy no hoe misy tsena tao amin'ny tempoly, tsy hoe zavatra vaovao akory, tsy hoe zavatra vaovao akory ny hoe misy tsena tao amin'ny tempoly. Jiosy zavatra efa mahazatra zany, efa fanao hatramin'ny voalohany mihitsy ny hoe misy tsena, misy fivarotana tao amin'ny tempoly ary misy toerana fivarotana mihitsy mba hahafahan'ny olona hoe rehefa makany amin'ny tempoly dia tsy voatery hitondra ondry na voromailala na osy avy lavitra ny Jiosy fa dia mividy zany ao an-toerana izy, satria ny tempoly Jiosy dia tokana. Ny olona nefa ny mandeha lavitra, kilometatra lavitra ka mba tsy hanahirana azy dia zao efa asiana zany zavatra rehetra zany ao amin'ny tempoly. Dia ho azy hanao sorona, satria tempoly fanaovana sorona, dia mividy sorona eny an-kianjan'ny tempoly ny Jiosy. Faharoa koa dia eny amin'ny tempoly koa ny olona vao maka ny vola, vao manakalo ny vola atao ho fanatitra na atao rakitra amin'ny tempoly, satria ny vola romanina dia vola maloto, satria misariny amperora dia tsy mety atao fanatitra. Dia izao aloha atakalo ho vola Jiosy iny, zay vao azo atao fanatitra, satria manjary toy ny manao fanatitra maloto raha ohatra ka ny vola romanina no aterinao dia tsy maintsy atakalo iny zany aloha, ohatran'ireny manakalo devizy ireny. Zany efa fanao mihitsy io zavatra io fa tsy hoe zavatra vaovao akory. Saingy eto Jesosy dia manondro mazava hoe tsy sitrapon'Andriamanitra zao, tsy mety zao, zavatra efa nahazatra, zavatra efa niainan'ireo Jiosy nandritra ny taona maro ary tsy nisy olana mihitsy. Fa naninona no avy hatrany dia nijoro Jesosy ny teny tamin'ny teny maka ity hoe tsy mety zao, tsy fanao zao ataonareo zao, nefa fanao.
otsika manao hoe tsy de mora loatra amin'ny fiainana ny mamantatra ny sitrapon'andriamanitra saingy amin'ity andininy ity a dia eo amin'ny lafi ny ara-bivavahana dia misy sitrapon'andriamanitra zay tsara fantatry ny mpindriavana, misy sitrapon'andriamanitra zay tiany jaona ho fantatritsika rehefa manompo an'andriamanitra isika, rehefa mandeha miangona isika, rehefa mivavaka isika. Dia misy sitrapon'andriamanitra anakiroa zay tsara takatritsika momba ny atao hoe fivavahana. Voalohany indrindra de ny fizotra n'ilay tantara tenin'ny Jesosy manao hoe hoy izy eto mivoaka reto zavatra ireto aza atao trano fivarotana ny tranony raiko. Jaona eto any de tsotra be mihitsy, aza atao fivarotana ny tranony raiko. Commerce moa na teneny amin'ny teny grika hoe emporion, teny hoe emporion de varotra tsotra fotsiny zao ny teny grika, fa ny dikateny sasany nampiasa ny teny hoe trafic zay nanjary nisy hevitra tsy tsara, ratsy, péjoratif, zavatra tsy de madio loatra nampiasany, fa ny emporion lazany mihitsy hoe tena hoe tsy voatery ho ratsy, fa ny synoptika no nampiasa ny teny mihitsy hoe leston, zany hoe hoy izy manao hoe ny trano dia ny trano ndraiky de ataonareo zoy fieren'ny jiolahy, leston, lestes, zany hoe tena milaza mihitsy hoe zoy caverne ho nareo teny frantsay. Dia eo zany no tsy mitovy ny fomba fijerin'jaona sy ny synoptika, masitsika kokoa ny synoptika hoe tena ataonareo zoy mihitsy, leston fieren'ny jiolahy ny tranoko. Dia eto kosa dia somary malefaka jaona saingy malefaka mamperitreritra ny tenin'ny Jesosy manao hoe eto mivoaka reto zavatra reto aza atao trano fivarotana ny tranony raiko. Lay voambolana hoe tranony raiko dia voambolana manokana mihitsy, oikos izy any teny grika, lay teny hoe oikos nazahoana ny teny hoe économie, oikonomos zany hoe ny économie de toy ny hoe lalàna mifehy ny trano na ny tokantrano na ny tanàna, na koa nazahoana ny teny hoe oikomene zany hoe ny nazahoana ecumenisme. Ka le teny hoe oikos trano eto dia trano nampiasain'i Jesosy, tsy nampiasa teny hoe tempolo loatra izy amin'ny andininy fa fito ambin'ny folo sy ny valo ambin'ny folo izy mampiasa ny teny hoe tempoly, mampiasa ny teny hoe trano, zany hoe misy voambolana farafarasy ny telo fampiasan'ny jaona rehefa miteny hoe tempolo moa de ataony hoe naos na koa hoe heron milaza manokana io. Fa eto Jesosy de ny teny manao hoe ilay tranon'Andriamanitra de nataony hoe oikos. Rehefa miteny hoe oikos tsika de ny ao an-tsaina voalohany indrindra de izao tahaka ny tokantrano izy, tsy lay vatan-trano ny lehibe ny tena zava-dehibe fa lay mponina ao anatiny, ny hoe oikos trano de izao lay olona ao anatiny, lay fifandraisana ao anatiny, zay ny tena zava-dehibe amin'ny antsoina hoe oikos. Rehefa miteny hoe trano zany eto voambolana trano nampiasain'i Jesosy de izao lay fifandraisan'le olona, ary mandrakariva ao anatiny antsoina hoe oikos dia misy ny antsoina hoe kurios. Ny kurios zany no lehibe zay nadika teny hoe tompo moa zany, dia ny kurios no lehibe na tompon'ny fahefana na manapa-kevitra ao anatiny antsoina hoe oikos. Tsy misy zany oikos ka tsisy kurios, mazava ho azy zay mahatranon'Andriamanitra azy dia Andriamanitra ny mpanapa-kevitra ny tompon'ilay trano. Ny tiany tompo tenena zany de izao, raha miteny izy manao hoe raha vao ty trano ty fa ahorika eo anatiny adelona izy, satria nahoana? Satria lay trano dia lay trano na lay tempolo zany dia tsy manaraka lay toe-tsaina sy toe-potian'Andriamanitra ananana amin'ny antsoina hoe tranon'Andriamanitra. Raha ohatra ka tranon'Andriamanitra izy de izao ny ivon'ilay tranon'Andriamanitra de ny fifandraisan'ny olona, ny fanajanan'Andriamanitra ary ny fifankatiavan'ny
lay olona rehetra ao anatin'ny elitsona hoe oikos misy ray mpianakaviana misy reny mpianakaviana ary efa miteny hoe oikos de misy ray mpianakaviana misy reny mpianakaviana manomboka hatrany amin'ny mpanompo tokantrano mpanompo hatraminy ataontsika hoe ireo biby fiompy de ao anatin'ny elitsona hoe oikos de hoy ny tompo manao hoe izany toejavatra zany a de tsy hita ao anatin'lay nataony hoe hierona lainaosy zany hoe lay tempoly dia tsy nahitany zany fifandraisana mahafinaritra tokony ho hita ao anatina tokantrano zany. Ny tokantrano de zao tokony misy fifampitsimbinana, tokony misy fifankatiavana, tokony misy rindran-damina fanajana lay tompo lay ray aman-dreny lehibe ao zany dia eto zany de Andriamanitra. Afaka malala hoy manao hoe ahoana no amantarana ny sitrapon'Andriamanitra? Ny amantaranao ny sitrapon'Andriamanitra de zao ny sitrapon'Andriamanitra de mipetraka mandrakariva amin'ny fanajana ilay fifandraisana. Raha ohatra ka manapa-kevitra ny hoe ahoana moa zany a ny zavatra tokony ataoko, inona ny fihetsika tokony ataoko, de zao ny fihetsika tian'Andriamanitra atao rehefa malala de fihetsika tsy mandrava. Eto Jesoa tsy nandrava nge Jesoa eto jereo tsara lay tantara fa tsy nigasy tanany Jesoa, tsy nipivarotra ny kasihan'i Jesoa teo fa nararany tamy tany hoy Jaona lay vola, tsy niraisiny akory ary le vola fa nararany, zany hoe tsy niraisiny akory le vola satria maloto mazava ho azy amin'ny fomba jiosy de tsy azo atao mandray an'iny vola iny raha hiditra pasika ianao satria maloto, zavatra maloto iny de nararany fotsiny lay vola. Azao nazerany lay latabatra, tsy nikasy tanana izy, tsy nikasy tanana mpivarotra izy, ary hoy ihany Jaona manao hoe nasainy niataka reo olona reo. Zany hoe marina fa tezitra Jesoa saingy tezitra tao anatiny antsoina hoe fanajana, tezitra tao anatiny raha tsorona de fahatezerana masina, tsy fahatezerana nateraky ny fahotana na fahatezerana nitondra ho amin'ny fahotana fa fahatezerana zay ao anatin'ny fanajana ihany ilay fifandraisana. Ary rehefa mijery ny Siprieny tenitsika vao mahita an'izay mba tsy ampitovitsika ny fahatezeran'i Jesoa amin'ny fahatezeran'ny olona mandravatsena hitatsika andavanandro eny amin'ny fiarahamonina eny. Noho zany dia eo Jesoa dia teaneo amintsika ry havako malala fa ny fiainana kristianina izay tsy hita tao anatin'ity tempolin'i Jerosalema ity dia ilay fiainam-pianakaviana. Tsy fiainam-pianakaviana ntsony ny tao amin'ilay tempoly, tsy fiainam-pifandraisana ntsony tao amin'ilay tempoly, fa lasa fiainana fifanararaotana, lasa fiainana fifanararaotana, lasa ny ivon'lay tempoly de zao tombontsoa na intérêt, tsy lay fiombonana, tsy lay hoe toy ny fianakaviana ao anatina oikos na ao anatina trano anankiray intsony lay tempoly tao Jerosalema, fa izao lasa mibaikony fitadiavana tombontsoa, lasa kajy isan-karazany no mibaiko ilay tempoly tao Jerosalema. Ary io mety hitranga rehefa malala amin'ny sehatra maro samihafa, tsy de le lafiny hoe vola ihany ndresahany eo fa mety ho misy kajikajy maro samihafa zay mety ataon'ny olona amin'ny atao hoe fivavahana. Ary zay nefa ny tsy akasitran'Andriamanitra. Ny akasitran'Andriamanitra de zao manao hoe ny tranon'Andriamanitra oikos n'Andriamanitra de zao sehatra iray zay nataon'Andriamanitra ahatsapahan'ny olona fa fianakaviana iray izy. Sehatra atsapahan'ny olona fa miara-marary izy amin'ny fotoana rariny anankiray, miaraka faly izy amin'ny fotoana ifaliany anankiray, miaraka olo izy amin'ny fotoana mahorony anankiray. Sehatra atsapahan'ny mpino fa tokantrano iray izy ireo. Tsy de zay loatra akory no hitantsika amin'ny andavanandro eo anivony antsoina hoe fiarahamonina. Tsy tokony adonona fa raha miteny hoe oikos koa ny baiboly ny teny grika de tsy voatery hoe fiangonana ihany io fa mety ny firenena koa de ataony hoe oikos, mety mpiray tanindrazana koa de mety oikos, mety tanàna anankiray koa de efa oikos. Noho zany de zao tsy akasitrahan'Andriamanitra raha ohatra ka ao anatin'ny tranon'Andriamanitra na ao anatin'ny fianakavian'Andriamanitra no misy anjakan'ny fikarohana tombontsoa na tsy fiheverana ny hafa mihitsy. Mamaly fanontaniana an-tanaloha sika manao hoe ahoana ka ianao afantarako ny sitrapon'Andriamanitra?
raha ohatra ka am'lafiny ara-pivavahana ndresahana. De zao ry afako malala, ny fivavahana mitaonanao ahatsiaro ny fitiavana ny hafa. Ny fivavahana mitaonanao hitodika amin'Andriamanitra. Ny fivavahana mitaonanao ho tia ny olombelona tahaka anao. Ny fivavahana mitaonanao ho tia na hifankatia amin'ny mpiarabelona aminao natao hoe fivavahana. Be deabe ny olona, be deabe ny fivavahana kristianina zay hitantsika indraindray mahavita am'tsara manao hoe aty aminay ihany misy an'Andriamanitra. Very ianao raha tsy miaraka aminay famavahana reny te diso. Misy fivavahana tena mitompo de ny fantatra mihitsy hoe very zay rehetra tsy any aminy. Indraindray mampisaraka ray aman-dreny mihitsy raha sy zanaka manao hoe aty aminay ny tena famonjena fa ny havanao reny rehefa tsy aty de very eny amin'ny afo be reny. Na misy miteny mihitsy manao hoe aty aminay ty any marina fa ivelany ity de tsy marina, ivelany ity de afo be, ivelany ity fivavahana ity de elo. Misy fivavahana manao tak'izany mihitsy. Fa tsy zany rehefa koa malala ny fivavahana kasitran'Andriamanitra. Fivavahana kasitran'Andriamanitra de zao tsy mitompo teny fantatra mihitsy ianao. Tsy ianao no maniraka ny olona any amin'ny elo, tsy anjaranao zany. Ka miteny hoe raha anina de very any amin'ny elo. Tsy anjaranao mihitsy. Tsisy olona afaka maniraka olona ho any amin'ny elo na mamery olona any amin'ny elo. Tsy fivavahana kristianina zany. Fivavahana kristianina de manana fahadiovampo, mahatsiarovany olona manao hoe tokantrano anankiray izy. Tsy fivavahana tsy manao zay hivoahan'ny hafa ao anatin'ny trano, fa manao zay ahatonga ny olona ao anatin'ilay oikosy na le tranon'Andriamanitra. Ary reny tsy hitan'i Jesoa tao amin'ny fivavahana jios ty. Ka nytenena manao hoe raha vao ty tempoly ty, izy tsy niteny hoe raha vao ity oikosy ty, fa raha vao ty ny tempoly ity. Zany hoe indraindray rehefa koa malala betsaka ny karazam-pivavahana kristianina mitony fivavahana kristianina. Sanatria mivava tsy manaratsy akory tsika, tsy natao hitsara itsika, fa te hiazona kosa manao hoe fataro amin'ny von'ny azo. Fa ny tompo de tsy mitaona atsika mihitsy hanilika na iza na iza. Fa ny fivavahana marina de fivavahana zay mitaonanao hisokatra mandrakariva amin'ny hafa. Mitaonanao hitondra ny fitiavan'i Jesoa amin'ny hafa. Ka atserovan'ny olona ao anatin'ny fiangonana hoe manakavana. Atserovan'ny olona amin'ny fifaneraserana amin'ny kristianina hoe za dia manana rahalahy, za de manana raitam-po, satria pino amin'ny toerana zay ahitanao fiangonana rehefa koa malala. Raha kristianina ianao de tsy tokony hatsiaro hoe very. Raha vao mahita trano fiangonana anao de tokony hatsiaro hoe antsy fa misy pino eto, misy rahalahiko amin'ny tompo eto, misy oikosy eto, zany hoe misy trano azoko ialofana eto, ahitako fitiavana, ahitako fifaliana, ahitako mpiarabelona mitovy finoana amiko. Ary dia izay tsy hitan'i Jesoa teo amin'ilay tempoly. Ohatsika hoe amin'ny lafiny ara-panahy ahoana efa tahaka anao ny sitrapon'Andriamanitra. Sitrapon'Andriamanitra de zao mitondra anao mandrakariva amin'ny fitiavana. Tsy mitondra anao amin'ny fahakalana, tsy fivavahana kristianina ny mivohy fisaraham-bazana. Tsy Jesosy tsy nampianatra antsika akahala, Jesosy tsy nampianatra antsika hamaly faty, Jesosy tsy nampianatra antsika hitsara, Jesosy tsy nampianatra antsika hanameloka na iza na iza. Jesosy nampianatra antsika hamela heloka. Ary fantany nefa napetraky Jesosy fantany napetraky Petera tamin'i Jesosy nge hoe impiry any tokony hamela heloka. De hoy Jesosy tsy afaka hiteny aminao impito, fa impito-bolo impito. Zany hoe Jesosy nampianatra antsika hamela heloka. Jesosy nampianatra antsika hanasa ny tongotry ny raitam-po amintsika amin'ny mpiarabelona amintsika, amin'ny rahalahintsika ao anatin'ny fianakaviana kristianina. Fa tsy nampianatra antsika mihitsy Jesosy hamaly faty na hankahala na hiandro-kendro-tohana na hanao tohotra fiakarana ny rahalahintsika ao anatin'ny oikosy na ao anatin'ny fiangonana. Fa ny faharoevako malala zay mametra-panontaniana amin'ity tantara ity zay efa somary dila mipasika moa tsika zao. Fa na izany ara de mazava ny tenin'i Jesosy eto. Lay teny hoe raha vao ity tempoly ity. Rehefa koa malala eto zany Jesosy ny teny hoe raha vao ity tempoly ity. Inona moa le tempoly? Raha ohatra ka jerena amin'ny ny tempoly de toerana fivavahana. Ary ity tempoly ity dia voalaza to hoe efa 900 taona ity zany lay tempoly zay namboarin'ny Herode mba ahafahana mivavaka lay tempoly teo aloha. De efa tempoly faharoa io, le tempoly voalohany nataon'i Solomona moa de rava. Fa ity zany lay tempoly faharoa taorian'ny fahababona dia namboarina
ary ty fa eny am-piapolo taona zay de efa ela be mihitsy izy tanomboka namboariny rodana endrika tsaratsara kokoa dia io le tenenin Jesosy hoe raha vao tempoly io fa inona moa io tempoly io toeram-pivavahana ionana amin'Andriamanitra ary tokana izy tahaka ny matokana n'Andriamanitra toerana fanaovana sorona toerana famitrapihavanana amin'Andriamanitra toerana famitrapihavanana koa amin'ny mety-piarabelona arak'izany manao sorona ary efa miteny Jesosy manao hoe raha vao ity tempoly ity de inona ny dikan'izany raha vao ity tempoly ity zany hoe raha vao mihitsy ilay endrika le fifandraisan'Andriamanitra asehony tempoly io zany satria tsy mety la endrika fifandraisana amin'Andriamanitra asehony lay tempoly de ho ny tompona hoe raha vao izy tsy ny sorona loatra ny tsy akasitrahany Jesosy tsy ny vavaka loatra tsy zay loatra ny tena zava-dehibe io fa le toetsaina hoentina manao sorona le toetsaina enti manompo io ny tsy akasitrahany tompo tao am'le tempoly ary zay natonga azy hoe raha vao ity tempoly ity rehefa miteny hoe raha vao zany de zao foany mihitsy le tempoly ary rehefa foananao nefa ny tempoly de zao foananao le fivavahana amin'Andriamanitra ary tamy vanim-potoana ny antikité de zao rehefa foananao le maty ny tempoly ravana ny tempoly de rava koa le vavaka atao amin'Andriamanitra dia rava lay fideranan'Andriamanitra tamy vanim-potoana ny antikité ary rehefa rava le fideranan'ilay Andriamanitra de maty lay Andriamanitra zay tamy vanim-potoana ny antikité eto zany Jesosy nahoany Jesosy samy teny am'izany manao hoe raha vao ity tempoly ity zay natonga n'io tenin'ny Jesosy io notondroiny Jesosy eloka mahafaty mihitsy satria mamono lay fivavahana rehefa mamono lay fivavahana de toy ny mamono an'Andriamanitra mihitsy ary zay natonga ny hoe eloka mahafaty nefa Jesosy de zao ny teny manao hoe vonoy mihitsy ary tsy maninona vonoy lay Andriamanitra sanatria ny dika zany de Jesosy zany nanaiky ho faty zay tsy azony reto olona ny haino azy reto manao hoe nanaiky ho faty Jesosy nanaiky ho faty miaraka am'ilay tempoly fa rehefa mitsangany Jesosy de tempoly vaovao eo tsy io tempoly zay io itsony fa io zany dia miara-maty amin'ny Jesosy fa tempoly vaovao indray no hipoitra aoriana ny fitsanganan'i Jesosy tamy maty endrika fideranan'Andriamanitra vaovao no entin'ny fitsanganany tena amin'ny maty rehefa mitenitsika hoe fitsanganany tena ny maty de milaza zavatra vaovao zany tsy milaza zavatra hoe le teo ihany no miverina fa ny hoe fitsanganany tena ny maty résurrection de milaza zavatra vaovao fa tsy milaza toy ny teo aloha akory raha zay de tsy résurrection izy fa réanimation ny réanimation de zao misy olona toy ny matory de aveo foazana de miverina ohatran'lay teo aloha ihany izy Lazarosy raha natsangana tamy maty tsy de tena azo lazaina hoe résurrection fa réanimation zany hoe mety mpivarotra izy de rehefa nitsangana tamy maty izy de miasa mampivarotra azy ihany fa Jesosy tsy zay rehefa avy nandalo ny fahafatesany Jesosy dia nitsangana tamy maty dia lasa Jesosy avy any Nazarety tsy fa nitsangana tamy maty tonga Kristy ho an'ny olona rehetra namonjy ny olona rehetra ny résurrection de zao mitohy am'le teo aloha saingy misy zavatra vaovao entiny ary zay mahatonga ny Jesosy miteny manao hoe raha vao ity tempoly ity de tonga zavatra vaovao izy atonga endrika fiderana vaovao inona lay fiderana vaovao inona le fifandraisana amin'Andriamanitra vaovao de fandravana le antsoina hoe ritualisme ny hoe ritualisme de zao ny fivavahana dia heverina ho toy ny rite na toy ny cérémonie na toy ny fombafomba fotsiny ary zay natonga ny Jesosy ny teny hoe raha vao ty satria mihevitra n'Andriamanitra ho tahaka ny zavatra rehefa mitenitsika hoe ritualisme de zao ny rite izay atao zany dia toy ny hoe miankina am'izay miankina amin'iny iny fihetsika iny fihetsika ataon'ny olombelona Andriamanitra rehefa ny fivavahana zany manome toerana antsoina hoe rite na ny ritualisme de zao lasa miankina amin'ny fihetsika ataon'ny olombelona ny fihetsika Andriamanitra ny fihetsika Andriamanitra zany de miankina amin'ny fihetsika ataoko rehefa manao sorona be dehibe dia hafa ny fihetsika Andriamanitra rehefa manao sorona kelikely de hafa ny fihetsika Andriamanitra
zay ny tsony hoe rita zay nefa nanjaka atao anatin'lay tempolo tamin'ny andron' Jesoa de ho Jesoa tsy zany mihitsy ny dikany antsony hoe oikos tsy resaka ny fiatsika ataotsika eo anatrehan'Andriamanitra na ny marimarina kokoa ny fiatsika ataon'Andriamanitra de tsy miankina am'izay ataotsika tsy akory tsy miankina am'izay zavatra atolotritsika tsy miankina an'izay zavatra omentsika satria ny tahalan'Andriamanitra espace ny tahalan'Andriamanitra dia tsy tahalan'ny vola tsy tahalan'ny takalo ny ataontsika hoe tahala eto de tahalan'Andriamanitra hoe espace de Dieu ny tahalan'Andriamanitra de tsy tahalan'ny fifanakalozana fa tahalan'ny fahafoizana tahalan'ny fanomezana ary ny dikany antsony hoe fivavahana de zao tsy fanomezantsika ao an'Andriamanitra fa fandraisantsika izay nomen'Andriamanitra rehefa mitenitsika hoe vavaka na toeram-pivavahana de tsy toerana tsy miivo am'izay atolotsika n'Andriamanitra ny toeram-pivavahana fa miivo am'izay atolotr'Andriamanitra atsika zay ny tsy azony reto azay matoka ny sony teny hoe raha vao tempolo io fa ovanareo lay oikos ny oikos de zao toerana espace zay toerana natahala izay anjakan'ny fahafoizana anjakan'ny fitiavana anjakan'ny fifanakalozana mpifaliana ka izao izay ny tsy hita tao amin'io tempolo io ny raha vany Jesoa zany eto ny antsony hoe ritualisme hoe zao nge Andriamanitra tompona amin'ny rita no hita tao amin'io tempolo io de ho Jesoa Andriamanitra nga tompona nga Andriamanitra topoina amin'ny fomba Andriamanitra nge tsy topoina amin'ny fomba fa raha topoina amin'ny fomba izy de lasa miankina amin'ny fihetsikitsika zany de lasa tsy mahaleo tena Andriamanitra lasa baikotsika Andriamanitra raha ohatra ka ny ritualisme nitondra anazy de zao lasa mibaiko an'Andriamanitra isika zany hoe baikotsika ny fombatsika Andriamanitra dia lasa miankina amitsika izy lasa mpanompotsika zany Andriamanitra amin'ny antsony hoe ritualisme raha voatra ka ny rite no metsika teoana de zao baikotsika Andriamanitra fa zay no natonga ny tompony teny hoe raha vao tempolo io fa tempolo vaovao no mioko anareo anatin'ny atelona de ny tenako de Jesoa zany afaka malala ametra-panontaniantsika manano hoe ahoana kay amin'ny lafiny ara-panahy no amatarako hoe fanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa zao de zao ny fivavahana rahanao de zao fivavahana tsapanao fa Andriamanitra de zao Andriamanitra manome anao Andriamanitra tsy Andriamanitra mitaky aminao Andriamanitra tsy manery ianao Andriamanitra manaja ny fahafahanao fa ny Andriamanitra zay no Andriamanitra ny tompontsika de tsy Andriamanitra mpitaky na Andriamanitra mpanery na Andriamanitra fa Andriamanitra malala tanana Andriamanitra mpanome raha hoany amin'ny tempolon'Andriamanitra ianao raha hoany amin'ny fiangonan'Andriamanitra ianao de ny tiany tompo takatrao am'izao arinany pasika izao de zao tsy tonga hanome ny voalohany atondrianao any fa tonga andray raha tsy efa nandray sahady arenao melony ny atongavanao any sy afaka malala engany hotsapanao fa nidika ny fitsanganan'ny tompo tamy maty dia Andriamanitra nanome aina fahavelomana fahasoavanao anao ivavaka sika le avako tompo am'izao ranozainao ny amin'ny teninao zay azony anovakina tamin'ny tenin-drazanay manazava aminay fa ny fifandraisana aminay mpino de fifandraisam-pirahalaina fifandraisam-pifankatiavana ny fifandraisanay aminao Andriamanitra de fifandraisan'ny fahafoizana fifandraisan'ny fahasoavana ka hatsapanay fa ny Andriamanitra ay de ianao tianay nanolotra anay koa nanolotra anay ny zanako malalanao koa ankehitriny tompo am'izao ambadiky ny pasika izao de avaozy ny fanoloratenanay tsy hanomponay amin'ny fahazarana fa hanomponay amin'ny fitiavana sy ny fahatsapana fa ny namanay de ataominao hotomponay ary ianao Andriamanitra de tominao hoderainay isan'andro amin'ny fitiavana amin'ny fifaliana zao herinandro manomboka zao tompo de manjaka tomponay ianao fa ianao Jesoa la efa nandresy ny fahafatesanao anay ary ny tenanay no tempolon'ny fanahinao tempolon'ny fitiavana ny fandeferana ny famelan-keloka ny fifaliana de anapaka ompony mandrakariva Jesoa ny fitiavanao amen